Firy raha nianjady tamintsika koa ty? Rajoelina ndraiky njanareo nijery anareo? Il s'en fout. Commune urbaine Ambilobe. Miondriky ny vahoaka, ny ray aman-dreny, ny zanaka, ny dadilahy, ny ambovavy, ry zandry. Miantso izay Andriamatoa Président République de Madagascar, ho anareo amin'ny gouvernement. Fa nabaribarin'ingahy Rajoelina tsy fitiavana anareo côté, aleony tsy nandeha Casablanca. Fa izy nandeha nizara raha ho an'ny vahoaka Antananarivo. Za tsy nivolagna edy e! Azafady koragna an! Fa misy fanampiana maromaro ihany koa hoentina anareo ato hiatrehana an'izany fiakaran'ny rano izany. Dia misy eo an vary folo kilao isaky ny fianakaviana, misy paty, misy lait concentré, misy menaka, dia misy biscuit ihany koa an'ny ankizy. Raha faly nareo dia sitehaka mafy be izany. Teo izy izao hoe mbola misy valopy ihany koa, misy 100 000 ariary avy omena anareo tsirairay avy ao anatin'ireo. Ary io volaniko aminareo zay nde tianareo nde tsy tianareo ho vaky la guerre io izy koa zegny tadiavinareo zay boka fa fa empaka anareo tia tegna boka anareo tia tegna tianareo anareo agny fo mandroso zay madiniky ampijalianareo zay angigny izy ka ombiagna anareo hivolagna fa zay angigny fo. Tsy mankasitraka ny fomba fitondrana an-dRajoelina ny vahoaka Malagasy ireto mpaneho hevitra politika sy toe-draharaham-pirenena ato anatin'ny tambazotran-tserasera Facebook ireto. Dia tsy iza izany fa Joachim Chatelard sy Zokibe Trefindriagna Griva. Hita miharihary hoy izy ireo ny tsy fampitoviana saranga ny samy Malagasy, ny avy afovoan-tany sy ny avy any amin'ny faritany. Noraisin'izy ireo ohatra tamin'izany ny faritanin'i Diana sy Sava sy ny faritanin' Antananarivo izay samy tra-boina vokatry ny loza voajanahary. Fa ny mahagaga sy ny mahatalanjona ny fanavakavahana izay nataon'ity fitondrana an-dRajoelina ity dia izao, ny Tananarivo renivohitra ihany no natao toy ny zanaka an-trano, nahazo fanampiana, nahazo vary, menaka, savony sy ny kojakoja maro samihafa. Tsy vitan'izay fa mbola novatsiana vola ihany koa. Hita miharihary hoy i Zokibe Griva fa tena manavakavaka ity fitondrana an-dRajoelina ity ary tsy miraharaha ny olona avy any amin'ny faritany. Ary izany rehetra izany dia mahatezitra no sady mahasorena ny olona avy any amin'ny faritra. Ary ahiana hiteraka adim-poko raha mbola mitohy izao trangan-javatra izao, hoy ity mpaneho hevitra ny fiainam-pirenena ity. Firy raha nianjady tamintsika koa ty Rajoelina ndraiky njanareo nijery anareo il s'en fout. Raha ny tegna izy, tokony nandeha ta Casablanca izy, à Maroc. Fa nabaribarin'ingahy Rajoelina tsy fitiavana anareo côtier, aleony tsy nandeha Casablanca. Fa izy nandeha nizara raha ho an'ny vahoaka Antananarivo. Za tsy nivolagna edy e! Azafady koragna an! Fagnavakavahana. Fa le toe-tsaigny maloto anagnan'ity gouvernement ndraiky Rajoelina sy Mamy Ravatomanga sy ny forongony reto, ireo anie no mitarika adim-poko e! Baka amindreo anie avy ny korontana e! Fa korontana tadiavindreo io fa nambarako teto anie, mandady ny trambo. Mandady ny trambo. Anao koa boka mitsikoriky lavaka do, ho hitanao karakory ataon'ny do igny boaka bakao. Ampilaro agnano izy, mibaribary. Hum. Vahoaka Antananarivo tsy nandohalika. Vahoaka Antananarivo tsy nagnano pancarte wala banderole na anino. Nilingilingy izy baka tagny miaraka amin'ny ben'ny tanàna sy ny gouvernement zay niara-dia aminazy nagnano regny fihetsiky regny. Niharan'ny rehetra nahita fa tra-boina ny distrikan'i Ambilobe ary efa nandefa fitarainana tamin'ny fitondram-panjakana fa ny mampalahelo dia tsy nisy nihaino ary ny tena loza dia izao nandohalika izy ireo nanao antso avo ho an'ny fitondram-panjakana fa ny mampalahelo dia tsy dia nisy niraharaha izany. Ataoko angamba fa efa nahita an'ity rakitsary ity daholo ny isika rehetra, ndao averintsika jerena ny vahoakan'i Ambilobe. nandohalika nanao antso avo tamin'ny fitondram-panjakana. Tao an. Ity ny tanàna atao hoe Anjehibe Nafindra, ato agnatin'ny commune urbaine Ambilobe. Miondriky ny vahoaka, ny ray aman-dreny, ny zanaka, ny dadilahy, ny ambovavy, ry zandry. Miantso izay Andriamatoa Président République de Madagascar, ho anareo amin'ny gouvernement, zao ny zavatra mampitaraigny ty fiarahamonigny ato, mahatonga zao manangana drapeau blanc zao fa resy ary ady ho lany hery. Rarany fiakaran'ny rano ny mahavavy. Avoaka be. Natao ny déviation taorian'ny fahatapahan'ny pont. Mivily magnaty amin'ny vahoaka amin'ny tanàna Anjibe nafindra ny rano. Iahiana ho ravina ity tanàna ity rehefa hiditra amin'ny fotoanan'ny fahavaratra mamaivay antsika amin'izao ity, mois de février ity, mois de mars ho avy io, mafaiky ny rano. Magnano antso avo zay amin'ny gouvernement manontolo, amin'ny olom-boafidy rehetra, amin'ny tompon'andraikitra rehetra, mba jereva akaiky ty zavatra ty. Nangataka ny fiarahamonigna ato, i Dieveson lasa ambany ny aty amin'ny ilany atsimo aty, ny ilany avaratra agny ambony, miady mandeha aty fony rano efa maro ny tragno rava. Saika mitovitovy amin'izay ihany koa ny fanehoan-kevitr'i Joachim Chatelard, izay anisan'ny miverimberina manao fanehoan-kevitra ao anatin'ny tambazotran-tserasera Facebook. Mibaribary hoy izy fa tsy mitovy ny fitondran'ny filoha Andry Rajoelina ny Malagasy rehetra. Misy ny ambony, misy ny ambany. Ohatran'ny mampiseho mihitsy ity fitondrana Andry Rajoelina ity hoe Antananarivo irery Madagasikara na koa ny vahoakan'Antananarivo irery no Malagasy. Amin'ny lafiny iray hoy ity mpaneho hevitra ity, Azo eritreretina ihany fa noho ny tahotra be loatra ny vahoakan'Antananarivo no antony mampikoropaka an'ity fitondrana ity mitondra fanampiana sy ny tolo-tanana satria ny vahoaka eto an-toerana no afaka manozongozona ny sezan'izy ireo. Ary izay zavatra izay dia midika fa fitiavan-tena ary tsy azo ekena ny fomba fitondrana ny Malagasy toy izany fa miteraka ady an-trano, adim-poko. Hoy ity mpaneho hevitra ity. Izy ka misy raha volaniko zegny fa karaha zegny fo ataondreo baka. Zegny volaniko angatahako etat federal io. Azovy nahita volaniko zegny catastrophique nahavoa atsika boaka avaratra aty nitrangina le fitondragna mivolagna tianareo tianareo niany jusqu'à le président de la république en personne nitrangina tao Antananarivo zay volaniko je suis entièrement sensible volaniko aminareo zegny amy raha mahavoa Antananarivo ao tegna za za sensible s'il faut aider za ma mi-invite aider y a pas de problème zegny azonareo zegny mais fagnavakavahagna ataon'ny fitondragna ty volaniko aminareo zegny mampiady olo mampiady olo volaniko zegny cyclone avy Ambilobe vary na azo fagnampiagna nandeha nalafo. Ny Antananarivo domborano amiagna vary, amiagna menaka, amiagna vôla. Dikan'izegny tsy mitovy gasy jiaby bôka a, tsy mitovy gasy jiaby. Haiko mavio- mavozo fitondragna ty. Izy koa Antananarivo mihetsiky fa haindreo fa tsy maintsy avozo le Ary io fitondrana. volaniko aminareo zay nde tianareo nde tsy tianareo ho vaky la guerre io izy koa zegny tadiavinareo zay boka fa fa empaka lio zegny fitifitifirign'olo zegny atsika jiaby fa olobe volaniko zegny tsisy olo tsy olobe eto anareo tia tegna boka anareo tia tegna tianareo anareo agny fo mandroso zay madiniky Ampijalenareo ze angigny. Izy ka ombiagna anareo hivolagna fa ze angigny fo. Tsy possible raha ataonareo zegny ary tsy possible raha volagninareo zegny a! Haiko anareo zio. Amin'ny lafiny iray, tokony hapetraka ihany ny fanontaniana hoe sao dia mba tsy fantatry ny filoha Andry Rajoelina ny manjo an'ny vahoaka any amin'ny faritra, indrindra fa nandritra ny fandalovan'ny rivodoza mahery vaika izay nandripaka olona maro, nandripaka ny tokantrano maro, namotika ny fiveloman'olona, namotika tranon'olona, eny nandrava ny tanànan'olona. Sao dia mba tsy fantatry ny filoha Andry Rajoelina ihany ny fisian'izany rehetra izany? Afaka mamaly an'izany fanontaniana izany 100% ity lahateny izay nataon'ny filoha Andry Rajoelina ity omaly 19 febroary 2025. Notsipihiny mazava tamin'ity lahateny ity fa fantany ny isan'ireo tra-boina isan-tokantrano tra-doza nandritra ny loza voajanahary izay nifanesy tamin'ity volana ity. Ary izany antontan'isa izany dia antontan'isa manerana ny Nosy. Izany hoe fantatr'ity fitondrana Andry Rajoelina ity ny fisian'izany rehetra izany fa izy ireo no hisafidy hanampy ny vahoaka Antananarivo Renivohitra izay afaka manozongozona ny sezan'izy ireo. Ndao haratsika ny lahateny izay nataon'ny filoha Andry Rajoelina. Izay no teneniko anareo hoe na dia ao anatin'ny fahasahiranana aza ianareo dia am-pitiavana no atongavako eto Anosizato amin'izao andro sarotra iainanareo izao satria fantatsika i Ramalala fa noho ny rotsak'orana izay nifanesy nandritra ny andro maro dia maro aminareo no traboina vokatr'izany rotsak'orana izany. Tsy eto Antananarivo renivohitra ihany anefa fa ny manodidina ihany koa dia maro no traboina hatrany amin'ny faritra aza. Fianakaviana efa mihoatra ny 3001 no traboina ankehitriny manerana an'i Madagasikara. Miray fo tanteraka aminareo aho ary izay ny hatongavako eto ary nareo eto Anosizato aloha no tsidihako voalohany, mbola hitsidika any an-kafa aho fa nareo ny akaiky indrindra, akaiky ny foko dia izay ny hatongavako eto androany tompokolahy tompokolahy. Maro ny. Fanampin'izay, ndao arahantsika ny lahateny nataon'ny filoha Andry Rajoelina mitanisa ireo fanampiana maro samihafa toy ny vary, menaka, savony sy ny biscuits maro samihafa, ny valopy misy vola sy ireo maro hafa tsy voatanisa eto. Ndao arahantsika izany. Fa misy fanampiana maromaro ihany koa entina anareo ato hiatrehana an'izany fiakaran'ny rano izany. Dia misy eo an vary folo kilao isaky ny fianakaviana. Misy paty, misy lait concentré, misy menaka, dia misy biscuit ihany koa an'ny ankizy. Raha faly nareo dia sotehaka mafy be izany. Fa rehefa hoe hizara an'ireo fanomezana ireo an, toa sy izao hoe maro aminareo no mbola miato amin'ny asa, marina sa tsy marina? Dia tsy afaka miasa satria miakatra ny rano, marina sa tsy marina? Teo izy izao hoe mbola misy valopy ihany koa. Misy cent mille ariary avy an omena anareo tsirairay avy ao anatin'ireo. Asio tehaka mafy be any raha mbola faly any ianareo. Ary androany iny dia zaraina. Androany iny dia nazanina efa ao le le valopy. Hitanareo an, ao anatin'ny fotoana sarotra no ahitana ny tena ray aman-dreny sy namana. Marina sa tsy marina? Tsy misy manana ny ampy an, fa sambatra izay mifanampy. Za manokana dia hanampy anareo foana. Manoloana izany rehetra izany dia mampametra-panontaniana ihany ny fisian'ireo olona avy any amin'ny faritra avaratry ny Nosy eo amin'ny fitondrana, toy ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta, ny filohan'ny Antenimierampirenena, ny filoha lefitry ny Antenimierampirenena, ny solombavambahoaka sy ny maro hafa. Manao inona fotsiny tsy mandray andraikitra manampy ny vahoaka avy amin'ny toerana misy azy. Eto dia mandefa hafatra mivantana amin'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta i Zokibe Griva. Satria mahalasa saina azy ny mahita ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta dia mitazana fotsiny manoloana ireo trangan-javatra maro samihafa, ireo trangan-javatra tsy rariny maro samihafa manjo ny vahoaka avy any amin'ny faritra avaratry ny Nosy iny, avy any amin'ny toerana misy azy raha ny marimarina kokoa. Ndao henointsika ny hafatra mivantana ho an'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta Ntsay Christian. Premier ministre anao baka lehiben'ny gouvernement. Nagnino anao magneky afodindreo vava? Anao koa vrai zanaka. Avaratra anao tsy tokony mifody vava karaha io fa matoa anao mifody vava magnaboaka ny marigny fa anao valivotaka de tsy sakinao miady amindreo en tant que anao lehiben'ny gouvernement. Miala tsiny aminao Ntsay Christian. Ndeha reo ministre anao aby reo fo tsy voabaikonao aia zalahy ndraiky ministre mibaiko premier ministre za tsy ary nahita koa tsy tam Ntsay Christian. Karakôry zany ry PJ? Za tsy ary nahita. Maro pays nandianako volaniko aminareo fa za tsy enky nahita ka hoe ministre mikomandy premier ministre koa tsy à Madagascar. Aminao ve tsy hay Christian? Anao mivolana fa anao zanak'avaratra. Normal, logique igny raha nataon'i Rajoelina nibaribary t'Antananarivo igny. Za tsy mivolagna za malegny Tananarivo, za mitia Tananarivo, za nianatra t'Antananarivo. Diplôme primaire nakà ndraiky secondaire nakà jiaby nalaiko t'Antananarivo, professionnel nakà fo nalaiko ta ivelany. Za tsy ary nalaigna, bôkô tsy henoko niady tamin'ny vahoaka Antananarivo zany 15 ans za teo. Tsy nijanona hatreo ny fanehoan-kevitr'izy ireo fa nanolotra vahaolana izay efa notakian'izy ireo nandritra ny fotoana maro isaky ny maneho hevitra izy ireo ato anatin'ny tambazotran-tserasera dia tsy inona izany fa ny fitakiana ny faritra mizaka tena na Etat fédéral. Nanamafy i Zokibe Griva fa mbola mitaky hatrany ny hisian'ny Etat fédéral izy ireo ary manentana ny vahoaka rehetra Malagasy tsy ankanavaka hiara-hitaky an'izany Etat fédéral izany mba hisian'ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Diso hoy izy ny fomba fiheverana hoe miteraka adim-poko ny Etat fédéral. Diso izany. Maro be ny firenena mandroso mampiasa an'izany hatramin'izay ka hatramin'izao nefa tsy ahitana an'izany adim-poko izany. Noraisiny ohatra tamin'izany ny Etazonia, ny Suisse sy ny maro hafa. Ndao henointsika ny fanehoan-keviny. Fa atsika côtier firy rivodoza nandalo taminareo faritra Antignana na Tamatave na Sava na Sud Est nitsangana Rajoelina firy raha tsy nanjary catastrophe naturelle navoatsika diana nitsangana Rajoelina nisy gouvernement navy nizaha antsika non tsisy io mahavavy io fa hidriky deux ans problème ny mahavavy Ino solution nataondreo nisy? Tsisy. Or zay nagnamia reo solution le plus vite et simple. Écoute ça le bois de mondo. Zegny jery maloton'i Rajoelina sy ny gouvernemantany. Atsika mbola merci président fo. Zava resaka électricité ndraiky rano. Reo misy groupe Tamatave io, reo zao mizaha solution mpanongandreo groupe io avy Tananarivo. Fa atsika côtier n'ino solution namezandreo? Tsisy. Tsisy. Resaka federaly. Azovy moa nagnambaranareo fa federaly io koa nipetraka ke miteraka dipoko. Ambara zay aboa lalàgna mivolagna zegny. Aia ny tany misy mivolagna fa resaka federaly io koa nipetraka. Mizarazara Madagasikara. Mianara tantara. Aza adino tantara. Tamin'ny repoblika voalohany anie tsika nisy ny atao hoe chef de province e. Tamin'ny repoblika voalohany anie atsika nisy hoe budget. budget de province e! Nisaraka atsika, vaky ady atsika, nifamono faty ny Malagasy, contraire atsika tamizigny niaigny tsara. Fôtony le chef de province teo, le budget de province teo, samy nitondra ninany. Nagnino ny ana nareo mi-crier fa oh mampisy adim-poko. Saika mitovitovy amin'izay ihany koa ny fanehoan-kevitr'i Joachim Chatelard satria iza ny isan'ny mivoy ny fitakiana an'izany Etat federaly izany foana isaky ny maneho hevitra ato anatin'ny tambazotran-tserasera. Ndao henointsika ny fanehoan-keviny. Ampodiko eto, tokony nataonareo rango fa ela referendum ty resaka etat federal io, tsisy olo niady azonareo, ary io volaniko aminareo zay nde tianareo nde tsy tianareo a, aiko anareo zio fa nandiniky journal fa navy taminay taty mivolagna fa a tato ato etat federal mila place Izy koa fa rongona Andry Rajoely etat federal ninay fa tsy amin'ny arô. Azonareo volaniko zegny? Tsy anareo andeha hidikty aminay fa ity raha andeha ataonareo fotony anareo te hagnano etat federal fa at- karaha centralisé ao fô. Azonareo? Amegna soit disant etat federal centralisé fô. Tsy anareo andeha hi-commande zay amin'ny cacao-nay. Tsy anareo andeha commande zay amin'ny la vanille-nay. Tsy anareo andeha commande zay resaka tourisme. Tsy anareo andeha avy aminay aty andeha handravandrava taninay. Tsy possible ary zay tsy hagneky zegny. Ary izay ihany koa mamarana ny vidéo-tsika androany, aza adino mi-s'abonner sy manisy j'aime ny vidéo-tsika amin'ny manaraka indray.